Gerp, Miarkidj, Miajwal, Miajwain, Gerp vous présente Zaatan. Raha izah manokana nanontaniana dia amin'ny varidrasy no varika na lemurien ankafiziko indrindra. Nanao fikaroana antaonany maro a momba ny varidrasy io ary mampiavaka azy dia maro. Voalohany indrindra ny varidrasy a no varika izay mihinana voankazo be indrindra satria ny 20 isan-jato ny sakafon'ny varidrasy a dia saika voankazo avokoa. Ary ny varidrasy a noho izay izy mihinana voankazo betsak'izay a dia anisan'ny mandray anjara lehibe amin'ny fanapariahana ireo voankazo ireo a, izany hoe fisian'ny varidrasy ao anatin'ny ala dia mampaniry mitazona an'ireo karazana azo a maro isan-karazany a ao anatin'ny toerana izay misy azy. Ny varidrasy koa dia anisan'ireo biby toy ny vorona izy, izy manao akany ametrahany zanany ary izy manana ny vavy zany manana nonoana kenina, de ny zanany a farafahakeliny isaky miteraka roa ary rehefa tsara ny sakafo ny mety miteraka hatrany amin'ny 5 ihany izy any velany a, amin'ny any amin'ireo zoo any velany indrindra de tonga hatramin'izany. Izany hoe ny varidrasy zany a miteraka maro a ary mametraka ny zanany izy a ao anatiny ireny akany ohatra ny vorony, ary izy ireo a de manana fomba maro isan-karazany. Ohatra zao rehefa kely ny sakafo a de miparitaka izy mandeha samy vitsivitsy mandeha, ohatrany hoe samy mandeha samy tady, de rehefa betsaka ny sakafo a de mitambatra indray izy. Manana zay flexibilité be zay zany ny varidrasy, ary ny varidrasy a amin'ny mahabiby mahafatifaty azy dia anisan'ny ohatrany maky, ohatrany maky zany a dia anisan'ny ankafizin'ny mpizahatany izy ireo. Ary saika hitanao amin'ireo valan-javaboary eto Madagasikara ary amin'ireo valan-javaboary any ivelany ireo a, izany hoe izy ireo dia miaina ao anaty fianakaviana any amin'ny rehefa mbola tena tsara ilay toerana hitanao mety any amin'ny 8-10, fa rehefa tena ratsy ny toerana rehefa kely ny sakafo a dia miena arak'izay ihany koa ny isan'ny fianakaviana anankiray ao anatin'ny varidrasy. Mandeha amin'ny atoandro izy ireo a ary tsy mihinana zavatra biby mihitsy izy, na biby kely a na rehefa biby tsy hoaniny fa voankazo a sy ravinkazo a voninkazo a sy le mamy amin'ny azo nektara zany a zay a de mihinana koa izy a olatra. Zay ny sakafon'ny varidrasy. Misy karazany firy moa le lemurien a, de karazany inona amireo misy an'le varidrasy? Lemurien de misy karazany 200 200 eto Madagasikara ihany moa zany misy ny varika, misy ny lemurien, de ny varidrasy a ao anatin'ny fianakaviana tsinao hoe lemuride ny varidrasy ao anatin'izay fianakaviana zay. Ka raha miala manombo zany ny resantsika de misy karazana varika 8 ao, anankitelo a mandeha amin'ny atoandro a de ny ambiny a mandeha amin'ny alina. Mandeha amin'ny atoandro zany a misy le varika varika mena sinioreseps a, de misy koa ny bokombolo a de mihinana bambou a, de ny apalemur griserus, de ireo anankitelo de varidrasy zany ireo le mandeha amin'ny atoandro. Fa ny ambiny zany a ny ayay, ny matavorambo, ny fotsife, ny avahi, ny lepilemura, ny microsebe, le tsidy na tsitsidy zany de mandeha amin'ny alina daholo zany. Fa misy 8 a ary ny varidrasy a mandeha amin'ny atoandro. Gerp, Miarkidj, Miajwal, Miajwain, Gerp vous a présenté Zaatan.